Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 31 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady voalohan'ny volana febroary 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Fitia ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tombanana tratra 55 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Mety hahatratra 80 hatramin'ny 100 kilometatra isan'ora indraindray, izay mety arahina tafiotra mandritra ny fidirany an-tanety. Ho mafy ihany koa ny fisiokan-drivotra manomboka eo Anosivarika hatrany Fenoarivo Atsinanana amin'ny fivoahany ilay rivodoza Fitia ao an-dranomasina indray. Anio zoma 30 janoary ny eo anelanelan'i Maintirano sy Analalava. Manomboka ny alahady voalohan'ny volana febroary kosa ny eo anelanelan'i Nosivarika sy Fenoarivo Atsinanana. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Maintirano hatrany Analalava, miloko maitso manomboka eo Anosivarika hatrany Fenoarivo Atsinanana. Hahery na hahery be ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana noho ny fisian'ilay rivodoza Fitia ao amin'ny lakandrano Mozambika hatrany. Tombanana ho telo hatramin'ny dimy metatra ny haavon'ny onja hisamonta ny ranomasina indraindray ka hahatratra eny metatra ny eo anelanelan'i Maintirano sy Soalala. An'Onjabe na hahery ihany koa ny ranomasina eo ampovoan'ny andranomasina amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy satria mety hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja. Manomboka anio zoma 30 janoary ny eo anelanelan'i Maintirano sy Analalava. Ny alahady voalohan'ny volana febroary kosa ny eo anelanelan'i Nosy Varika sy Fenoarivo Atsinanana. Mandia fampitandremana miloko mena amin'ny hamahavin'ny alon-drano eo Maintirano hatrany Analalava. Miloko maitso manomboka eo Anosivarika hatrany Fenoarivo Atsinanana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona, Mahalana. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Adin'ny mpanonjana hanonja-be ny ranomasina. Avon'ny onjy, iray metatra, hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, mety hatevina indraindray. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Avon'ny onjy, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa hatramin'ny telo metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny taolany aro, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, anonjabe rehefa manakaiky an'i Taolagnaro, haavon'ny onjy iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana, na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy, iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboatra ary mitanjona Vilanandro, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hahery na hahery be ny ranomasina ho an'ny morontsirak'i Melaky. Adin'ny mpanonja na hanonja-be kosa ny any an-kafa. Haavon'ny onjy, telo hatramin'ny dimy metatra, ny any avaratr'i Maintirano, noho ny alin-drano aterak'ilay rivodoza Fitia. Ho iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra kosa ny haavon'ny onjy, ny any an-kafa. Hihena miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, Roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hahatratra efatra hatramin'ny dimy metatra indraindray noho ny alin-drano aterak'ilay rivodoza Fitia. Hihena miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra ny any atsimon'i Nosy Be. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onjy iray hatramin'ny roa metatra.